Cavalina Chan, iar apana tichani tu ca Chan, manaraka stapan fandara, netom ni TV plus Madagascar, nu sa de anasana tichan cu, anarka ni fton ni fampalam bavou, am nizau arriva ni enna, în novembrie, telom repulsi ruarivu izau, în tena cu sisi ni panogazet, santa talant ni nenum, mi-ar cam lau, am nizau arna izau, mi-ar abano santa. Mi-ar abano un zaka în gemaieri, mi-ar abano tichariet, panaraka ni fampalam bavou, izem nizau arna izau, armanasa novecani, anaraka izau, luatin bavouari. Ni loteny mba vao tapany voalohany amin'ny ity alina ity ary nanamafy ny fanohanany ny fividianana tanterahana eto Madagasikara ny volana novambra sy ny ao amin'ny Republika Demokratika ny Kongo ny volana desambra ho avy izao amin'ny alalan'ny fandefasany mpanaramaso ny fividianana ny vondron'ny SADC fanambarana navoaka ny sabotsy 4 novambra 2023 nandritra ny fivoriana tsara-potoana nataon'ireo filoham-panjakana sy gouvernement tampikambana eo amin'ny SADC Communauté de Développement de l'Afrique Australe tao Luanda renivohitry Angola. Nunul ne-a tăiat omnii tuiți niarul, nici nafani angid bici, nici tundra, nici candidala arana fatel, lu anrazuel, nici pietre ca toma nur. Ne-a lătit am ni povoca analikisa, ni anreas de omnii canzan manur, mon candidala arana fatel, andri razuel, ratuca ipovo fatra, nat ne fanta raftone, ni fiona ni tam ni povoca umari, andran cusis, dia nian, tam ni povoca ni bialana, nasi maronțit. Loteny mbavao tapany faharoa omena mpiambina manokana iambina azy ireo hatrany hatrany ny kandida rehetra ho filoham-pirenena raha nitatitry ny vondrony mpitandro ny filaminana ao anatin'ny emona tandroany misy amin'ireo kandida anatin'ny vondrony tamida folo manohitra ny fifitianana filoham-pirenena amin'ny endriny ankehitriny no misy mandrahona ho faty amin'izao hoy ny emonat notaterahina androany ny famindram-pahefana teo amin'ny filoham-pirenena amin'ny solotoerana i jenerady Ravalomanana Richard sy ny filohan'ny antenimberan-dolona amin'ny solotoerana Andriamatoa Rabe Mananjara Nicolas vonona iaino sy fampiresaka amin'ny mpiasan'ny antenimberan-dolona ny filoha solotoerana Nicolas Rabe Mananjara raha ny nambaray. Isantarantsika ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao nanamafy ny fanohanany ny fifidianana filoham-pirenena ho tanterahana eto Madagasikara ny volana novambra sy ny fifidianana faobe ho tanterahana amin'ny Republika Demokratika ny Kongo ny volana desambra amin'ny alalan'ny fandefasany mpanaramaso ny fifidianana ny vondrony SADC. Mirary fandriampahalemana sy fahavitany ny fividianana eto Madagasikara ny volana novambra 2023 izao ny vondron'ny SADC firenena roa ho anatin'ny vondron'ny SADC amin'ny faritra misy an'i Madagasikara moa no isy fividianana amin'nyity taona ity dia i Madagasikara amin'nyity volana novambra ity ary ny Republika Demokratika ny Kongo ny volana desambra nanamafy ny fanohanany ireo fividianana ireo ny vondron'ny SADC amin'ny alalan'ny fandefasany mpanaramaso ny fividianana raha ny fanambarana navoaka nandritra ny fivoriana tsara-potoana nataon'ny filoham-panjakana sy ny gouvernement tampikambana eo amin'ny SADC Communauté de Développement de l'Afrique Australe tao Luanda renivohitry Angola ny sabotsy 4 novambra 2023 lasa teo fanazavana. Nandritra ny fivoriana tsara-potoana nataon'ny filoham-panjakana sy gouvernement mpikambana eo amin'ny SADC Communauté de Développement de l'Afrique Australe tao Luanda renivohitry Angola ny 4 novambra 2023 teo dia nirary fandriampahalemana sy fahombiazana amin'ny fiatrehana fifidianana aty Madagasikara ny volana novambra 2023 sy ny ao amin'ny Republika Demokratika ny Kongo ny volana desambra 2023 izy ireo nanamafy ny fanohana ny fifidianana tanterahana eto Madagasikara sy ny ao amin'ny Republika Demokratika ny Kongo amin'ny alalan'ny fandefasany mpanaramaso ny fifidianana ny vondrona SADC. Nandray anjara tamin'ny fihaonana izay mandrindra ny faritra misy an'i Madagasikara izao ny filohan'ny SADC dia ny filohan'ny Republikan'ny Angola Joao Manuel Gonzalez Lorenzo sy ireo firenena hafa toan'ny Republika Demokratikan'ny Kongo, Afrika Atsimo, Republika Mitambatra Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Fanjakan'ny Lesotho, Namibia, Botswana, Malawi, Mozambique, Royaume d'Eswatini ary ny sekretera mpanatanteraka ny SADC efa fantatra rahateo moa
fa efa ranaiky ny anome fanampiana amin'ny fanaramaso ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara koa ireo fikambanana iraisam-pirenena mpiara-miasa amin'ny Madagasikara toa ny firenena mikambana, ny SADC, ny fondrona afrikana, ny OIF, ny fondrona eropeana ary ny COMESA. Fanaramaso mialoha, mandritra ary aorian' ny fifidianana no mbola mikasika izay fanambarana fanohanana fividianana avy amin'ny fondrony SADC izay hatrany efa fomba fiasa sy drafitra napetraka SADC ny fanaramaso ny fividianana any firenena iarahany miasa tahaka ny Madagasikara fa tsy voazakory izany hoy ny mpanao politika Ndremitsara Tarzon. Zava-dehibe ny fisian'ny fanaramaso iraisam-pirenena ny amin'ny fizotry ny fifidianana eto Madagasikara hoatrany ny fanazavana malona ny zava-misy mifamafao amin'izao kosa nefa tsy tokony hisy ny fampiarana ny setra na ny avy amin'ny hampitolona na ny avy amin'ny zandary maripirenena manamafy ny tokony hisian'ny fitoniana ny mpanao politika malona ny zava-misy satria hiatrika fifidianana afaka folo andro. Fanazavana tateriny Sibelarandriamazafy eo amin'ny sarin'ny fetra Andriamananjara. Raha ny SADC aloha raha ny fahitako azy a dia efa ela no planifiandry zareo zany zay resaka observatoire zay a na élection dia io moa efa fomba fiasan'ny SADC io zany tsy zava-baovao a dia raha ohatra ka hoe misy ny 16 novembre tsy hoe vao androany akory zareo no planifiany zay a fa efa tanaty calendrier an'ny zareo efa taloha zany zay manao observation na élection zay dia tsy mahagaga moa zany mazava ho azy fa efa zay zany ny asany a dia efa pratika fanao zany zay standard fa fanaon'ny SADC zany zay ke io tsy momba n'izan'iza rehefa amin'ny nenazy a dia ny ara-dalàna no zay zany no an'ny SADC zany dia zay zavatra atao rehetra ny élection a eto amin'ny région zany a dia efa programme mialoha dia manatanteraka fotsiny zany a zay no anjara asan'ny SADC ny efa nisy fakakevitra nataon-dreo tamin'ny fotoana nahatongavany teto iny iny zany a atitre consultatif iny dia amin'ny fotoana taorianan' iny zany a dia efa nisy programme efa programme zareo ny tsika moa zany afatra fotsiny hoe amin'ny mahasamy malagasy zany a dia ny fitandronany fihavanana zany a zay no tokony tandrovina ohatra ny anak'Andriamaso zay moa mamalagasy asika dia zay ny tosotoavina ka tsy tokony izy foana zany ny herisetra na avy amin'iza na avy amin'iza satria itsika moa zany dia mpiara-monina eto any dia amin'ny samy malagasy a dia mila mitandro mandrakariva ny fihavanana malagasy. Vaovao mahakasika ny fampielezan-kevitra noho ny olana teo amin'ny toetry ny andro no tsy nafan'ny angidimby nipetraka tao Manoro nialatsiny tamin'ireo vahoaka nalinkisa ny andry azy teo amin'ny kianja Manoro ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina raha toa ka efa voafaritra ao anatin'ny fandaram-potoanany ny fionany amin'ny vahoaka omaly. Tsy anakana azy hitondra afatra ho an'ireo vahoaka nefa izany ka nisy ny horonan-tsary nataony ny ainga teny ambony fiaramanidina nitondrany fisaorana ho an'ny vahoakany Manoro nambarany fa tao anatin'ny 30 minitra teny ambony abakabaka hoy ny kandida Andry Rajoelina no niezaka nitady lalana tao teo anosibe anala idirana Manoro ny agidibi nitondra azy nefa tsy tafaboaka mihitsy noho ny faratsiny ny toetrandro. Tsy nampiova ny fitiavan'ny vahoaka tao Manoro ny kandida Rajoelina nisy zava-nisy fa voamaika oporofon'ny vahoakan'ny Manoro amin'ny latsabato ny 16 novambra izao fa hifidy ny laharana fahatelo izy ireo fanehoan-kevitra tateriny fitiavana Tony sy Iva Rasata. Vao maraina ny 5 novambra 2024 dia efa tonga maro teo amin'ny kianjan'ny Manoro ireo vahoakan' ity distrikta ity ao amin'ny kandida laharana fahatelo sy ny fandaranasany. Mambahoaka Manoro i Andry Rajoelina nanova ny fiainan'ny mponina aoka zava-dehibe loatra tamin'ny vahoaka ny andro ny 5 novambra 2024. Feno ny kianjan'ny Manoro andrehan'i Andry Rajoelina no nitranga tsy miankina aminy anefa tsy afaka tonga tampoka tamin'ny ora farany ny kandida Andry Rajoelina raha tsy niandroka tsy nafahany angidimby tonga tao an-toerana tsy nanadiny vahoakan'ny Manoro anefa i Andry Rajoelina ary nitramivantana tamin'ny antso atarobi teo kianja. Miaraba nareo vahoaka rehetra ao Manoro a etsy an-dalana izay ho any Manoro dia fantatro fa efa miandry fatratra ny fahatongavako ito Manoro ianareo a nefa moa dia rehefa tonga teo anosibe anala izahay dia tena rahona ny nadidina ary tsia afaka intsony a fa nandritra ny 30 minitra dia
Jery lalana idirana makao manoro ary jery lalana ihany koa ivoana nandritra ny efa ho telopolo minitra niodikodina tsy tafavoaka mihitsy noho ny toetrandro ratsy zany ka dia toetrandro no tsy afahako manatrika anareo ankehitriny fa raha ny fitiavako ny manoro dia fantatrareo akaiky ny foko anareo ary tena malahelo mihitsy a tsy afaka anatritavanareo androany fa dia nijery lalana moa zay ary mivavaka ihany koa mba ho tafavoaka ary nahita taramasoandro kely ahafahana mivoaka ma miverindalana mankatsy Antananarivo ary anoy any Antsirabe noho izany dia tsy afaka ny hitafa hijinika indrindra hitondra anareo a tetikasa vita sy ny reo a hevitra rehetrarehetra ampandrotsika ny Madagasikara fa dia ny andro no tsy nafahako nanatrika anareo a fa ny fitiavako ny manoro dia mitoetra hijery fotoantsika amin'ny fomba manaraka amin'ny fomba mampety azy amin'ny andro manaraka ahafahako mihoana aminareo fa dia mirary soa hotahian'Andriamanitra tsika rehetrarehetra ary mahatoky any manoro a amin'ny fahendrena fa indrindrindrindra amin'ny fitiavana izay aseho anareo sy mbola ho aseho anareo a ary indrindrindrindra tsy maintsy mbola ho avy a amin'ny fotoana mampety azy a manoro ataompoko a manoro tsy adiniko a ary hiaraka tsika mandrakariva Madagasikara tsy maintsy mandroso a isika rehetrarehetra tsy maintsy mandresy na efa nareo mialoaza ny vahoaka fa tsy ho avytampoka andro Rajoela dia niandry hatramin'ny farany teo amin'ny kianjy izy ireo raha vao nampindranesina fa mbola hitsy amin'nyvantana ny tariby ny kandida larana fahatelo iresaka amin'ny vahoaka tsapany vahoaka fa tsy miankina amin'ny kandida larana fahatelo ny antony tsy nahatongavany tsy mampiova ny fitokisa nomen'ny vahoaka ny manoro ihany koa ny tranga omaly ny 16 novambra izao hifidy ny larana fahatelo ny vahoaka ny manoro anoagna jiska amin'ny farany zay fa na inona sy ala miandra zoela zay fa zay ti hivoatra ty mampiova ny fitiavanay anao zany président fa vao meka azy mampitombo ny fitiavanao anefa mila mandresy sika numéro 3 mila mandresy ny azo avy hatrany ny Antsirabe Andry Rajoelina kandida laharana fahatelo omaly taoarian'ny manoro mbola ao anatin'izay vaovao ny fampielezan-kevitra izay atrany ny tetin'ny distrika ny Bealanana ny distrika ny Maroantsetra sy ny commune ny Ambato orian'ny kandida Andry Rajoelina nitondra ny larana fahatelo androany ao anatin'ny fampielezan-kevitra tanterahany ao anatin'ny faritra Sofia ambarany tao Bealalana sy Ambadori famboariny ary efa nahitany famatsiam-bola sady ny fanamboarana ny lalam-pirenena faraika amin'ny telopolo izay mampitohy ny Bealalana mandalo Ambadori sy kommuna faritra ny Antsohi ny kandida Andry Rajoelina no anytokana atokisan'ny vahoaka ao amin'ny faritra Sofia vita io lalam-pirenena io toy ny navitany ireo lalam-pirenena goavana tsy nisy nanao hatr'izay anisany manamarika ny tantara tamin'ny fitondrany Andry Rajoelina ny fahavitany lalam-pirenena Ambilobe Voemara sy Morama ary Ambatondrazaka valo amby fitopolo isanjato ny tapa-pandreseny kandida Andry Rajoelina tao Bealalana ny taona valo amby folo sy roa arivo ary mbola vonona ampandany azy amin'ny fidinana voalohany izao ny vahoakany Sofia ny 16 novambra izao mpamitinana ny kabary ny kandida Andry Rajoelina tao Bealalana lalana tena tianareo amboarina tsy Bealalana matakaiza nangataka ianareo hoe mba amboary ho eranina 31 io marina sa tsy mara maromaro ihany zay filoam-pirenena mifandimby zay a fa efa nisy nanaova io sa mbola tsisy nanao mihitsy atsangano ny tanany vahoaka ny Bealalana zay miteny hoe mila amboarana zany erany 31 zany atsangano tanatsika zay miteny hoe mila amboarana ho an'ny vahoaka ny Antsohi ho an'ny vahoaka eto Bealalana vaovao ary fanahiko retany ren-danitra fa zao ho amboaritsika ary ho ataotsika goudron iray manontolo ny lalana mialany Antsohi mandra-patonga eto Bealalana voatsinatolo ekena satekena metsy satsy metsy
ora fisinanao zany a pai pai gôdra sa tsipa pai gôdra pai pai gôdra sa tsipa pai gôdra zay teneniko anareo hoe betsaka ihany ny filoham-pirenena ny fadiby a fa mbola tsisy na vita an'izany teto ekena za teke ary oa be alalana io antsoi be alina ala eto be alalana mandra-patonga any antsoi io a de zao zao soe afaka eritaona soe afaka ho taona voamboaritsika fa efa hitako ny famatsimbola ary ho ataony ampely dovaka aloha amin'ny farany taona ary amin'ny voalohany taona de anao zany azato vlatoa ekena za tekena fa namarana ny fitsipaharitry ny candidat laharana fahatelo andro rajoelona izao ariva izao ny fianana tamin'ny vahoaka ny distrika ny maro antsetra efa vita ny fividianana ho an'ny distrika ny maro antsetra falatsabato ny 16 novambra izao sosonandrasana hoy ny solotenan'ireo ray aman-dreny tao an-toerana ifidin'ny candidat laharana fahatelo i marontsetra vahoaka marobe no nandray ny andro rajoelona tao marontsetra ny ariva teo fanomezana ny oniversite fanomezana ny faritra ambatosoa no anisan'ny tena tsy afoizany vahoaka ny marontsetra any andry rajoelona andeharantsika ny ampahany amin'ny kabary ny candidat laharana fahatelo andro rajoelona rante distrikta maoa dia andro azy andro alatsinainy mipohofolo maro antsetra fa anisany tena tia ny andro rajoelona ny vahoaka marafena atao kolatobavy ka zao raha misy ny olona hoe rekôra mifitsina amin'ny fitokisana anahy de maro antsetra ny anisany voalohany tamin'ny 2018 fa mino fa voalohany koa amin'ny 2023 atao kolatobavy ekena za tekena raha eketsika rbe zao omakomany lele troa de ho ataotsika huitanerany madagasikara hoe maro antsetra tsy miova loko miaro antsetra tsy miova safidy fa miaraka amin'ny andro rajoelona volona zato volona de zao azy manisa telo a dia tsangatsika ny tanatsika volony tsika retraretra volona ve maro antsetra awa manisa telo a de atsangatsika le telo ekena sa tsekena volona fa vodonona zao ary ataotsika hitany madagasikara ray vohatra na aviana varatra na aviana tsinanana na aviana ndefana na aviana tsimo hoe maro antsetra miaraka amin'ny président andro rajoelona volona ve maro antsetra volona ve maro antsetra awa isa roa telo mafimafiany isa roa telo normal be monsieur le sénateur ianareo tompony andraikitra monsieur le maire ianareo ray aman-dreny a tena tsy miova loko a fa miaraka amin'ny andro rajoelona tsy ny andro rajoelona ary tia ny andro rajoelona ny vahoaka marafena toko latovavy ekena sa tsy ekena miantony be zao maro antsetra hatramin'izay a de mitokamonina marana sa tsy marana maro antsetra hatramin'izay a de tena hoe vahoaka amin'ny maro antsetra vahoaka miary a vahoaka miasa vahoaka ty fandrosoana marana sa tsy marana fa natokamonina maro antsetra hatramin'izay indrindra moa fa nifodidrafitrasana nalavitra anareo fampandrosoana nanalavitra aninareo nefa tsy maro antsetra ity de tena hoe tanàna mamokatra manana sa tsy marana tanàna manana ny zavatra rehetra tena hoe ampandrosoana amin'ity faritra ity marana sa tsy marana zay ny antony tsy ny salasalako vo nangataka ny vahoaka ny maro antsetra hoe lavitra ny fampandrosoana zay hatramin'izay fa indrindraindrindra nesoana taminareo ny région de tsy ny salasala hoe andao ary fa mba hanapovoko fa tena mpandrosoany maro antsetra tsy alavitra ny fampandrosoany maro antsetra ny tena décentralisation de ny fanaovana fodidrafitrasa
manakaik vaoka, ilan vaoka fa indinda indind, tiana lav tiana refa pantsuna reti na refa zainyat na meta akwe tsin salasal, refa nagata kan senator, refa nagata kan ia vaoka, temena region, manakaik fa pantsuna, aswa dintsuna, fa andruza reti ma vate seto plan to plan. E chena sa seke. Zerena rawane, zerefsa. Atramni verena nfaleo vatena. Manda patunga 2019 zentugaku. Falo me fulwa nia hôpital lebe. Nan centre hospitalier universitaire manera nan Madagascar. Manda sa tsumara. Falo me fulwa fata wanatin fitatana kuna ditan zimton. Valo ambropuloa ni hôpital natoa manera nan Madagascar. Faiti. Janwe, zavata tzvita tau anati nien pulton, nifut draftasa tzina tote anati nien pultona, nato tzitia tau anati ni dinton. Fa indinda, ianarote tu marantet. Refa marare anarewa, sa irena am bloc operatoar. Marna sa tzumaram. Sa irena am neoptal sa tzit simanara cam fenta ira za pirene. Marna sa tzumaram. Refa ianareu de menzke we, umena fa salamana manek vauoka. Marna sa tzumaram. Zain na tunga na we tseken sek, tseken fuku we mwaruan tseka nisan fit bendina presidant Rajuela zain atunwe tsimai tsenangana na hôpital manara penta yetu mwaruan tseka wan goka mwaruan tseka do plato mwaru Fanongana mpanjakana no tiny ireo vonjy ny kandida folo manohitra ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny endriny ankehitriny atao ary fanambaran'izy ireo mazava izany raha nandray fitenenana teny Antsonjombe izy ireo hoe Irina Andriamandavy 7 profin'izany ny mbola izerizerina izy ireo hiditra amin'ny kianjany 300 Mei tsy nazahoana lalana ho izy efa mazava nefa nambaran'ny SADC fa tokony hirosoana ny fifidianana ary andefa mpanaramaso izy ireo Abraham Razafy sy Fetrandriamananjara no nandray sary sy feo ny fanehoan-kevitra. Efa nanambara ny kandida laharana fahadimy sy Ravaly manana marika teny Antsonjombe ny sabotsy 28 oktobra lasa teo fa eo Analakely no hanonganana ny fanjakana amin'izao hoy Irina Andriamandavy 7. Efa mihoatra ny voafaritry ny lalàna amin'ny fampielezan-kevitra no ataon'ireo vondrin'ny kandida hoy ity mpikambana amin'ny UPAR ity. Tentative avérée de coup d'état no zavatra nitranga tamin'ny fanambarana nataon'ny kandida Ravaly manana teny amin'ny kolizioma izay nanorotsotra mazava fa tsy maintsy hoeny amin'ny 13 Mei izy ary naongana izy ary tsy maintsy hanongana. Izay zavatra izay zany a izay tsy azo sarahana amin'ny fikasana izy ireo a tsy maintsy hiditra ao amin'ny 13 Mei ary nitondra vahoaka ho atao sorinany amin'izany dia manamafy fa maropototra ary ananana porofo izany hoe izy tena no nilaza fa manam-pikasana hanongam-panjakana izy ireo ka noho izany a dia mivoana tanteraka ao anatin'ny cadre ny propagande elektorala sy ny processus elektorala izany fanonganam-panjakana izany. Tsy gakitsika olom-pirenena raha ohatra ka misy ny fisamborana ny fandraisana andraikitra entitry ny fitandro filaminana ao anatin'izany ny fahitako azy dia mbola misy ifamatorana izany ny fisamborana kandida androany ary indrindra indrindra ny tsy maintsy hiarova mpitandro ny filaminana amin'ny amin'izay mesura exceptionnelle rehetra mba tsy hatanteraka an'izany fanonganam-panjakana izany. Ny fianakaviam-be iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny SADC ihany koa dia efa nanambara fa tokony hirosoana ny fifidianana amin'ny 16 novambra tamin'ny alalan'ny fanambarana nataony ho malalahady. Sarpiaro tahaka ny masarpiaro eo anoloan'ny lalam-panorenana an'izany fiarovana amin'ny processus elektoraly izany ihany koa ny communauté internationale izany hoe iny fanambarana farana ataon'ny SADC iny dia manamarina fa miaro ny processus elektorala ny communauté internationale izany hoe ny fifidianana ho filoham-pirenena amin'ny 16 novambra mazava noir sur blanc ozy ny fiteny ny toerana misy ny communauté internationale izay soloan'ny SADC tenany amin'izany a fa mampirisika zareo a miantoka ary anaramaso an'izany fifidianana filoham-pirenena.
Omena mpiambina manokana iambina azy ireo hatrany hatrany ny kandida rehetra ho filoham-pirenena raha nitatitry ny vondro ny mpitandro filaminana ao anatin'ny emonada androany. Misy amin'ireo kandida anatin'ny vondro ny kandida folo manohitra ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny endriny ankehitriny no misy mandrahona ho faty amin'izao hoy ny emonada. Antony fianandraisana ny fepetra hiarovana azy ireo sy hanomezana mpiambina akaiky mitambasy ho an'ny kandida rehetra tsy mahazo miambina ny kandida eny am-panaovana fihetsiketsehana an-dalambe kosa nefa ireo mpiambina ireo. Namaly ihany koa ny emonady fa voarahara ho an'ny rehetra tsy misy ankanavaka ny fanaovana hetsika eo amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mey. Nanatrika ny valandresaka hianatra Rahalalarosoa sy Omega Ranefitsony. Mbola mitoy ny hetsika sy fitadiavana hiditra ankeriny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mey na efa voarara aza izany hoy ny vondron'ny mpitandro filaminana ao anatin'ny emonata androany. Ny fanohitohinana ny anatanterahana ny fifidianana sy ny tsy ahatanterahana izany no tanjon'ireo mpanao hetsika hoy ny emonata. Mandray fepetra napahritahana ireo olona ny mpitandro filaminana ary tsy mampiasa fitaovana mahafaty izy ireo raha ny fanambarany. Tsy misy fitaovana mahafaty ny ampiasanay amin'ireny toerana ireny. Ka tsy teny mihitsy nareo hoe misy olona maty ary tsy marina zany hoe nisy olona maty tamin'ny fanapariana olona tamin'ny sabotsy lasa teo. Ny maratra no misy ary efa nahazo fitsaboana sahaza azy ireo avy ary efa nody any amin'ny toerana misy azy avy. Tsy azo atao ihany koa ny manao ambana amin'ny mpitandro filaminana raha ny nambarany emonata atranjy. Afaka manantona azy ireo kosa ary atory ny toerana misy ny mpitsabo izay miaraka amin'ny mpitandro filaminana eny an-kianja ireo sepotra na tojo fahasalamana mandritra ny fandravana ny hetsika. Ankoatra izay, nambaran'ny vondron'ny mpitandro filaminana fa misy mifofo ny ain'ny kandida sasany ao anatin'ny vondron'ny kandida folo manohitra ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny endriny ankehitriny. Antony hanomezana azy ireo sy ny kandida hafa rehetra mpiambina manokana. Misy mitady fofo ny ain'ireo kandida sasany ary noho izany angom-baovao enina zay dia tsy azo amevanina zany angom-baovao zany fa tsy maintsy andraisana fepetra. Noho izany dia ame mpiambina manokana azy ireo tsirairay avy zay izy telo ambin'ny folo mirahalahy mba hitovy zo amin'ny fiambenana ny tenany manokana ary ny trano fonenany mba hampandry fahalemana ny sainy mandritra ny fahatanterahany amin'izao fotoana fampirizan-kevitra zao. Tsy azondreo atao kosa nefa ny mitarika ireo mpiambina manokana ireo zay mitambasy mazava ho azy andeha hiatrika ny fihetsiketsehana tsy nahazahoana lalana. Nanamafy ny emonady fa voarara ho any rehetra na iza na iza ny fanaovana hetsika eo amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mey izay toerana tondron'ny prefen'ny polisy eken'ny mpitandro filaminana irery ihany koa no ekena anaovana fampielezan-kevitra. Mila tsinjovina ankoatra izay ny fahafahan'ny mpianatra sy ny mpiasa mivezivezy ka mahatonga ny fanakanana ny hetsika eo Analakely. Ny mpitandro filaminana dia mitandro an-trany ahafahany tsirairay hivezivezy, izany hoe fanakanana ny olona zay tsy afaka andeha ho any amin'ny toeram-piasanana ny toeram-pivarotana ny iny fa any am-pianarana aza, izany indrindra no kendrena ametrahana ny filaminana mahatonga an'ireny mpitandro filaminana zay tsy maintsy alefa ireny mba afaka hisitraka ny zony ny tsirairay zany amin'ny fiainana andavanandro. Mbola makasika izay hiezikaireo kandida manohitra ny fifidianana amin'ny endriny ankehitriny izay hatrany. Tsy mbola tafiditra teo amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mey androany ny hiezikaireo kandida miisa folo. Vaomaraina dia efa tome mpitandro ny filaminana teny Analakely anakana ny hetsika ny vondron'ireo kandida miisa folo tsy hiditra ny kianjany telo ambin'ny folo mey nentina hanaovana fanadihadiana eny amin'ny tobin'ny zandarmerie eny fiadanana ny kandida larana faharoa ambin'ny folo Ratetison Jean Jacques no ny hetsika tamin'ny sabotsy saika nosamborina ny kandida larana fahaefatra Roland Ratsiraka fa tafavoaka ihany tsy lamina ny fifidianana amin'ny enina ambin'ny folo novambra raha izao zama misy izao no jerena hoy ny vondron'ireo kandida Mikarandriambolilaza ary Drakout Manalina Eric Renefson no mitatitra ny andindiny izay. Fandaram-potoana ny vondron'ireo kandida ny hiditra indray tao amin'ny kianjan'ny telo ambin'ny folo mey androany taorian'ny tsy fahatanterahany izany ny sabotsy efatra novambra telo amby roapolo sy roa arivo lasa teo. Vao maraina androany dia efa rakotra mpitandro ny filaminana Analakely no ity hetsika ity tsy nahazona alalana raha ny fanapahana voaka amin'ny prefektura polisy n'Antananarivo tsy azon'ny dirana Analakely. Nandalo teny an-toerana ny atoandro ny fiara-nitondra ny kandida larana fahadimy Ravalomananamarika voasambotra nandritra ny hetsika kosa
ny kandida larana farombeny folo ratsety son Jean-Jacques noho ny hetsika tamin'ny sabotsy teo nentina anaovana fanadidiana eny amin'ny tompon'ny zandarmarie eny fiadanana ny kandida larana farombeny folo ratsety son Jean-Jacques noho ny hetsika tamin'ny sabotsy. Teny tsara lalàna kosa ny kandida larana fahefatra Roland Ratsiraka nitazana niaraka tamin'ireo solombavim-bahoaka miaradi amin'ny vondron'ireo kandida miisa folo. Niandriazina anoloanan'ny Anjary Hotel ny mpitandron'ny filaminana. Saika nosamborona ny kandida Roland Ratsiraka fa tafapiritsaka. Mino ny antony isamborana anazy fa maninona? Efa samborona ianao mizahatra nataonao. Voalohany aloha zaho solombavam-bahoaka, tsara ataon'ny prefet anatin'ny lohany zany fa zaho solombavam-bahoaka en session parlementaire. Donc tsy fantatra fa misy immunité parlementaire. Faharoa zaho candidat à l'élection présidentielle. Tsy zavatra atahorako zany mihitsy a hoe ho samborona, tsy matahotra zany mihitsy aho. Tazana teny an-toerana ihany koa ny kandida larana fahafolo Hery Rajaonarimampianina. Nambarana fa tsy ilamina fifidianana amin'ny enina ambin'ny folo novambra izao raha izao tranga misy izao ary izay ihany koa moa ny tanjona ankendren'izy ireo izay manohitra ny sin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny endriny ankehitriny. Tsy fifidianana lamina raha izao ny fandehan'le izy a satria dia tsy manetrika mihitsy a izay atao hoe nadiniakikely ary torapanjakandeto irosoana amin'izany fifidianana madio izany ka dia fifoana tsorotsika. Laza nyvondron'ireo kandida folo fa mitoa ny tolon'izy ireo. Tokony ho tonga saina ny malagasy fahafandresena ho an'ireo fahavalom-pirenena ny endrika fifandrafiana na disadisa vokatry ny tsy fitovoan-kevitra ara-politika manoloana ny fiatrehana ny fividianana ho filoham-pirenena ilazain'ny CSS fa mitanila sy feno kajikajy politika ho iatrahan'izy ireo. Miantso ireo varam-pianarana mba tsy voarebireby ny hevitra tsy mitombona amin'ny hoe tsy natao anao politika ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra izy ireo. Vaovao nangonin'ny Eliza Herman. Manoloana ny etraketraka fandrahoana na fandratrana ary fidaroana malagasy ny sabotsy efatra novambra lasa teo dia miara-mioro sy mitondra teny fampiononana sy fahasalamana aingana ho an'ireo narahatra tsy fidiny vokatry ny fampiasan-kery tsy ara-dalàna sy amin'ny fomba feno abibiana nataon'ireo fahavalom-pirenena herim-pamiretana ny cellule de crise eo anivon'ny sindikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra na CSS. Miantso ny vahoaka malagasy ho tony sy anazatra ny firaisam-pirenena, ny fiandrianam-pirenena ary ny soatoavana mamalagasy ny CSS. Tokony ho samy tonga saina ihany koa ny malagasy fafandresena mihezinezina ho an'ireo fahavalom-pirenena sy mpanao tantely afa-drakotra ny harem-pirenena ny endrika fifandrafiana vokatra ny tsy fitovian-kevitra ara-politika manoloana ny fiatrehana ny fifidianana ho filoham-pirenena izay tsapan'ny CSS fa tsy mitombona, mitanila, tsy mangarahara, mampiahiahy ary tsy mampilamina ny ambany lanitra. Tany tandalàna sy fanjakana mandalan'ny demokrasia i Madagasikara ka tokony ho samy ho sarim-piaro sy ambina fatratra ny sisin-tanin'i Madagasikara ny malagasy iran'ny fanazavana. Manentana sy mitaona ireo avaram-pianarana, andro ny fampandrosoana ihany koa ny CSS andray an-tanana ny fanavotana ny firenena iombonana fa tsy voareborebo ny hevitra tsy mitombona amin'ny hoe tsy natao anao politika ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra. Lafim-baovao afa-tanteraka kosa indray ny tanterahan'androany ny famindram-pahefana teo amin'ny filoham-pirenena amin'ny solotoerana ny jeneraly Ravalomanana Richard sy ny filohan'ny antenime Randoholona amin'ny solotoerana Ramatoa Rabemananjara Nicolas. Vonona ihaino sy fampiresaka amin'ny mpiasan'ny antenime Randoholona ny filoham-pisolotoerana Nicolas Rabemananjara izany ny fitantanan-draharaha ankapobeny ihany koa ny tenany raha ny andraikitra napetraka aminy. Mbola vonona ny ara-hiasa sy fanorohevitra aminy ihany koa ny filoham-pirenena mpisolotoerana ny jeneraly Ravalomanana Richard nanatrika ny famindram-pahefana Izorabarjaona sy Rojo Andriambolomanjato. Ny 7 oktobra lasa teo no nanendreny ny fitsarana momba lalam-panorenana ny jeneraly Ravalomanana Richard ho filoham-pirenena mpisolotoerana raha toka ny 13 oktobra 2020 no nanendreny ny antenimerandolona an'i Nicolas Rabemananjara ho filohan'ny antenimerandolona mpisolotoerana vonjimaika. Androany no notanterahana ny famindram-pahefana teo amin'ny rotonta teo amin'ny biraon'ny antenimerandolona. Tsy maintsy manita zany a aminao miantona ny lala zay aminao moa de anao voalohany a vice président faharoa ianao ny doyen amin'ny vice président zany
Isana ny fitantanan-draharà ankabeny eo anivon'ny antenimieran-dolona ny filoham-pisolo toerana ary iaino sy vonona hifampiresaka amin'ny mpiasan'ny antenimieran-dolona izy amin'ny fotoana ilana azy. Araka ny lalàna dia izany misolo toerana ny président Sena par intérim ny fampiresaka tamin'izay izay mianaka ary androany ny fionana voalohany nataoko taminy taorinana ny andrena ny be dehibe ny monjaratra andresahana eo amin'ny resaka asa fanohizana ny asa atao eto amin'ny sena ary tsy hamelany zany anteny miaran'olona zany ho imezan'olona araka ny lazain'ny filoham-pirenena teo a fa mba hanana ny asina maizy azy a ary vao maika ary a ametraka ny laharana ambony indrindra ny aty anteny miaran'olona ity mandritra ny fitantanako vonjy maika eto dia ampandeha ny raharaha izay atao eto amin'ny anteny miaran'olona hijery ny mpiasa hifampiresaka amin'ny mpiasa ihany koa raha ohatra ilainy zany amin'izay olana mety mitranga eto amin'ny anteny miaran'olona. Vonona ihany koa ny fanome hevitra sy ara-iasa amin'ny filoham-pisolo toerana eo anivon'ny anteny miaran'olona ny filoham-pirenena mpisolo toerana ny jeneraly Ravalomanana Richard araka ny nambarany. Antony tsy maintsy namendrana fahefana ny tsy fahafahana mitana andraikitra roa indrindra fa ho an'ny mpanao lalàna sy ny mpanatanteraka hoiatrany ny jeneraly Richard Ravalomanana. Ny ato dia tsy maintsy misy ny karazana hoe passation zany mba hifampiresahanay. Tenenina tao moa zany de hoe tsy afaka miaraka ny asan'ny filoham-panjakana misolo toerana sy ny filohan'ny antenimeran-dolona satria ny ray a legislatif ny ray a exécutif de tsy maintsy a omena anazy zany ny fanohizana ny asa eto amin'ny antenimeran-dolona zany de zay no ny fampiresahanay teo a fanakalo fampita vaovao teo de fambeana teo mbola vonona fampiara asa foana zany fanakalo vaovao a arak'izay azo atao indrindra hiarovana ny haja mamboninahitry ny anteny miaran'olona satria zay a anisan'ny matimatesanay sy président zay hoe atao mba miakatra avo a ny voninahitra zany hoe anteny miaran'olona zany fa tsy sanatria ataon'olona fimezana le hoe olo Madagasikara. Hitarika ny fivoriana eny amin'ny anteny miaran'olona mandritra izao fivoriana ara-potoana faharoa izao ny filoham-pisolo toerana Nicolas Rabemananjara. Eo amin'ny lafin'ny politika hatrany tsisy asakana Madagasikara ireo samy fifidianana intsony izao na dia misy aza ny fanoherana ataon'ireo vondrin'ireo kandida izay manohitra ny fifidianana amin'ny endriny ankehitriny hoy ny filoham-pirenena mpisolo toerana ny jeneraly Ravalomanana Richard androany. Tsy ho voasakana intsony ny fisin'ny fifidianana amin'ny enina ambin'ny folo novambra telo amby roapolo sy roa arivo izao raha ny nambarany amin'izao fotoana misy mikasa monina iray amin'ireo kandida mba hahafahana mampiemotra ny fifidianana saingy efa nisy ny fepetra ny ray sy ny mpitandro ny filaminana manoloana izany raha ny nambarany filoham-pirenena mpisolo toerana ny jeneraly Ravalomanana Richard teo amin'ny fandraisam-peo ny Zora Barjona sy ny sariny Rojo Andriambololomanjato. Le izy zany efa misy zany a lamina natao hoe amin'ny 16 novambra no fifidianana dia atreto zany a mandeha makany amin'ny fifidianana zany tsika hevitry zareo a mety matahotra izy hiatrika inona hevitry zareo miteny hoe zay tsy andeha ho any a anjaran'izay efa ao anaty lista ny anaran' zareo ka raha ohatra moa izy teny hoe zay tsy aza kosena mihitsy ny anaranay a andry zareo zany ny kandida hafa zao efa manao kandida telotra zao efa manao a fampelezan-kevitra ara-dalàna ny sadeka zao vao nanao communiqué teo hoe mandeha makany amin'ny fifidianana isika ny zavatra mety iseho fotsiny a efa fampiresahanay tamin'ny conseil de ministre Omaly natao zany a hoe inona zany mety hisakana ny fifidianana zao ny hetsika zareo aloha zany a tsy misy atao satria nale vahoaka renge tezitra hoe fivelomana isan'andro san'andro na beorika na analakely na isotry a no le hetsika atao de tsy afaka mandeha efa matezitra ny vahoaka zay dia andraisana fepetra ny zavatra mety iseho fotsiny zany zao lozitra nisy tamin'izay le mivoromaly a dia nisy atao hoe vaovao azo zany hoe tsy ho voasakana tsony fifidianana raha tsy misy ray a maty ny kandida zany hoe amin'ireo le kandida izy ireo zany a no anisy anakevitra hoe anao a zay amonona ny ray amin'ny kandida mba hampijanona tsara an'zareo ny tanjony
de fa andray fepetra ny mpitandro filaminana amin'ny fiambenana ny kandidat tsirairay na izy eto Antananarivo na any amin'ny toerana izay anaovany fampelezan-kevitra fa raha ohatra kosa hetsika tsy manara-dalàna ny ataony dia miataka kely le manao ny sécurité an'ireo dia rehefa vita ny hetsika tsy ara-dalàna ataony izay vao miverina miaraka indray izany rehefa aveo fa tsy afaka hiaraka any amin'ny hetsika tsy ara-dalàna kosa ny mpitandro filaminana. Varantsika indray izao ireo vaovao niteraka resabe eto anatin'ny tambazotra an-tserasera tamin'ity androany ity. Ny pejin'i Patrick Raharimanana mampafantatra SADC mirary fandriam-pahalemana sy fahavitan'ny fifidianana eto Madagasikara ny volana novambra 2023. Nandritra ny fivoriana tsy ara-potoana nataon'ny filoham-panjakana sy governemanta mpikambana ao amin'ny SADC Communauté de Développement de l'Afrique Australe tao Luanda, renivohitr'i Angola, nefatra novambra 2023, dia nirary fandriam-pahalemana sy fahombiazana amin'ny fiatrehana ny fifidianana aty Madagasikara ny volana novambra 2023 sy eo amin'ny Repoblika Demokratika an'i Congo ny volana desambra 2023 izy ireo. Nandray anjara tamin'izao fionana izay mandrindra ny faritra misy an'i Madagasikara izao ny filohan'ny SADC ny filohan'ny Repoblikan'ny Angola Joao Manuel Gonclaves Lourenço, Repoblika Demokratika an'i Congo, Afrika Atsimo, Repoblika Mitambatra Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Royaume du Lesotho, Namibia, Botswana, Malawi, Mozambique, Royaume de Swatini. TV Plus Info mampafantatra tsy mbola azo idiran'ny fiara eny Analakely. Tafiditra nandalo teny Analakely kosa ny fiara nitondra ny kandida Marc Ravalomanana. Ny pejy TV Plus Info mampafantatra misy mifofo ny ain'ireo kandida araka ny loharanom-baovaovao iray ka omena mpiambina manokana ireo kandida 13. Tsy azo idirana iza na iza ny kianjan'ny 13 me ary efa amin'ireo toerana voafaritra no hahafahana manao fampielezan-kevitra. Tsy nisy ny ainana fohy nandritry ny hetsika ny sabotsy lasa teo. Ny pejy vice-président du Sénat mampafantatra nitanterana androany teto Anosy ny famindra-pahefana teo amin'ny filohan'ny antenimeran-dolona ny jeneraly Richard Ravalomanana izay voatendry filoham-pirenena mpisolo toerana sy ny filohan'ny antenimeran-dolona mpisolo toerana Andriamatoa Nicolas Rabemananjara. Isanany fitantanan-draharaha ankapobeny eo anivon'ny antenimeran-dolona mandritra ny fitantanana ity andrim-panjakana ity ny filoham-pisolo toerana Andriamatoa Nicolas Rabemananjara. Ny pejy TV Plus Info mampafantatra Rinara Kotomanga nametra-pialana tsy filohan'ny filankevi-pitantanan'ny orinasa Madagascar Airlines ny sabotsy 4 novambra Rinara Kotomanga. Mbola mijanona ho mpikambana feno ao anatin'ny filankevi-pitantanana misolo tenan'ny orinasa MZH nefa ny tenany ranonambarany tao anaty taratasy nalefa ny hoan'ny mpiasan'ny Madagascar Airlines. Tao anaty taratasy fametra-pialany dia nambarany fa nohon'ny olana ara-pifandraisana izay miaratsy eo anivon'ny orinasa ka misy fiatraikany amin'ny fampandehanana ny orinasa no antony nametra amin'ny filana. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra ny sitona ombony nahafaty an'ilay mpiralahy vohitsaky ny lamasinina teo amin'ny sampanan-dalana miazo an'Ambohimanga distrikan'ny Sambaina Manjakandriana Omaly. Ro lavy ny andromby no maty vohitsaky ny lamasinina tany amin'ny are Sambaina Omaly Tolakandro mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana. Ministeran'ny fiarovam-pirenena mampafantatra nitrangana latrombo tao amin'ny ekominina maro ao amin'ny faritra Itasy sy Bongolava izay iadidinin'ny faharom-piarovana sy filaminana tsy afa-javona nanomboka ny 30 oktobra hatramin'ny 2 novambra 2023 lasa teo. Isan'izany ireo omby misy araiky amby 30 tao Aparibara kominina ambanivohitry Bematazana, toy izany koa ireo omby misy 50 tao amin'ny Fokontany Tapinala kominina ambanivohitry Mahasolo, 50 ihany koa tao amin'ny Fokontany Miandrarivo
aro tao amin'ny fokontany Ambalalava, komina ambanivohitry Miarinarivo 2, mahery ny 80 isaraka izany ny ombin'ny orobain'ireo dahalo nandritra ireo fanafihana amin'ny tampidina nataon'izy ireo. Mitotaly 350 ny isan'ireo omby efa tafaverina amin'ny tompony raha efa novonoan'ireo mpanao ratsy kosa ny 10. Mbola karohina ny ampiny amin'izao fotoana izao. Tao anatin'ny fifandonana nahazona ireo omby tafaverina ireo rehefa nandositra nandritra ny fanarahandiana nataon'ny miaramila ireo mpanao ratsy. Ny pejy malagasy manja mampafantatra. Tranga hafa kely. Zaza kely iray mitondra ny anarana Amiral Didier Ratsiraka. Hoy Sophie Ratsiraka tao amin'ny compte Facebookny. Le petit gars s'appelle Amiral Didier Ratsiraka. Franchement, c'était inattendu. Tena gaga sy talanjonao raha nilazana izy mianankireto hoe Amiral Didier Ratsiraka no anaran'ity zazalahy kely ity. Ary tena tsy nampo izyko. Naniry ny ona tamin'nyraiko izy ireo fa havelony fa izao tafahoana tamin'ny zanany izao nandritra ny fankalazana ny andro ny 4 novambra taty Mahajanga sady artisan mpanao fanaka ny rainy. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra fa maninona Madagasikara no tsy afaka ny fidy tamin'ny Ballon d'Or. Araka ny toromariky ny France Football tamin'ny herintaona dia ireo firenena zato voalohany amin'ny klasemen FIFA ihany no any sisa afaka amin'ny fidy amin'ny Ballon d'Or. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra Coupe du Monde de Football 2034 i Arabia Saoudita no andray ny lalao rehefa nandata tamin'ny ora farany tsy andray izany Aostralia. Mipetsy ny lalatiana Rakotondrazafy mampafantatra 9 novambra 5/7/7 sy 9 novambra 3/28 feno 8/20 taonandro any na main'ny rovan'ny Manjaka miadana. Ankehitriny anefa dia vita tsara sy azo tsidihan'ny rehetra no niezaky ny fitondrana notarihan'ny filohan'ny Rajoelina. Noho izany naverina avokoa ireo vakoka tao anatiny. Izany no isan'ny mbola maharesy lahatra anay ifidy azy satria nanoratra tantara teto Madagasikara. Pejy ministera ny toekarena sy ny fitantanam-bola tahirim-bola mpanjakana. Trésorerie générale misy 1/100 sy perception principale irainy nahazo groupe électrogène sy panneau solaire avy amin'ny fitondram-panjakana izay ny solondra matoa ministra ny toekarena sy ny fitantanam-bola Raparinirina Rasoa Rindra Asombelotena sy ny mpiara-miombon'antoka androany 9 novambra 3/20 sy 2/20. Natao izao fanampiana izao mba hahafahan'ireo birao eny amin'ny faritra Mijalitsiro hanatontosany asany antsakany sy andavany. Tsy ahivina fa anatin'ny fanatsarana ny asa eo amin'ny tahirim-bolam-panjakana dia noezahana hatrany nanaovana fampitaovana ireo birao any amin'ny faritra isan'izany nanomezana solosaina sy imprimante ireo birao ny tahirim-bolam-panjakana any amin'ny faritra ka izao mbola mitohy izao. Nofanany Madagasikara Airlines ireo sidina iraisam-pirenena noho ny tsy fahafahany antoka izany zotra izany. Efa mitady vahaolana izy ireo an'ny mpanjifany toy ny fitadiavana toerana amin'ireo sidina hafa. Ireo sidina efa lafo aoriany 5/10 novambra dia ho averina izy ireo ny vola taoriany fametraham-pialan'ny Rina Rakotomanga filohan'ny filankevi-pitantanan'i Madagasikara Airlines dia voatendry ho filohan'ny filankevi-pitantanana vaovao ity orinasa ity Rakotondrehibe Mamy Gracien Andriatsitoerina no mitatitra ny andinindiny izay. Manoloana ny olana ara-bolan'i Madagasikara Airlines dia nofoanana ny sidina iraisam-pirenena. Dia ratsy ny toe-bola na teo aza niezaka nataon'ny rehetra hoy ny Etat Generalin'i Madagasikara Airlines. Mitentina 5/30 tapitrisa dolara ny trosan'ity kompany mpitaterana nabakabaka ity nanomboka ny volana aprily 2/20 sy 2/20 ny mankaty. Ny vokadratin'ny ACMI sy ny vidin'ny solika kerozena dia nahatonga ny orinasa ho very 4.8 tapitrisa dolara isam-bolana. Niteraka fahatarana sy fanafanana sidina izany fampiteny fampandehanan-draharaha izany hoy ny Etat Generalin'i Madagasikara Airlines. Efa nisy ny fampafantarana an'ireo mpanjifa ny fanafanana sidina iraisam-pirenena ary efa nisy ny vahaolana narosony teo anivon'ny kompany mpitanteraka anabakabaka Madagasikara Airlines. Ho an'ireo olona efa manana ataontsika hoe efa manana ny bie zany a miverina na izy avy any am-pahina ka ty Antananarivo na ty Antananarivo na ka any am-pare dia ny orinasa no mikarakara manao izay azahoany toerana amin'ireo kompanie mpitaterana afa.
Noraisina ny fanapa-kevitra amin'ny fanovana ny fitantanana taorian'ny fametra-pialany ny Rinara Kotomagna, filohan'ny filankevi-pitantanan'ny Madagasikara Airlines teo aloha ary Mamy Rakotondraibe no voatendro filohan'ny filankevim-pitantanana vaovao. Efa nisy ihany koa ny fandaharan'asa goavana narafitry ny Madagasikara Airlines mba anavaozana sy anatsarana ny fomba fiasa ary tsy mbola fantatra amin'izao ny fotoana iverenan'ny Sidina fa efa miezaka kosa izy ireo ny mitady vahaolana. Il y a le plan d'affaires, le business plan, comme on dit en français, le plan d'affaires que nous avons baptisé Phoenix 2030. C'est un nouveau plan d'affaires qui a été préparé par la direction générale et un certain nombre de directeurs autour de lui. Il est en cours de validation par les pouvoirs publics. Donc l'objectif d'aujourd'hui, ça n'est pas forcément de parler en détail. Je ne pourrais pas vous donner en détail les... Est-ce qu'on entend ? Je ne pourrai pas vous donner les détails de ce plan aujourd'hui, ça fera l'objet peut-être d'autres communications plus tard, mais je voulais simplement vous signaler le fait qu'il était actuellement en examen par les pouvoirs publics et qu'il a déjà fait l'objet d'une pré-approbation par les instituts financiers internationaux, d'une part, certaines banques de développement qui l'ont regardé avec beaucoup d'intérêt et beaucoup également de support et d'autres partenaires techniques et financiers. Ny raisina moa izao fanapa-kevitra izao mba hialana amin'ny sakana vaovao tahaka ny nanjoany ery Madagasikara sy ny tsara dia hoy hatrany ny teletenerany Madagasikara Airlines androany. Eto Antananarivo fa mahakasika kokoa ny lafiny sosialy, efa herinandro izao no mbola tsy niverina ny rano ao Fort du Chêne fokontany Andresoro. Tsy midina nefa ny fakturan'ny rano ny JIRAMA manoloana izany raha fitaraina ireo mpanjifa. Voatery mampaka rano amin'ny loharano metatra lavitra miala ny tokantran'izy ireo ny mponina izay rano tsy ara-pahasalamana akory rano nambaran'izy ireo. Tehitra mponina fa sady tsy misy ransoana no tsy misy rano idiovana. Elisa Herimanina no mitatitra ny zava-misy avy any an-toerana. Mitaraina amin'ny mponina ao Fort du Chêne fokontany Andraisoro fa mbola tsy niverina ny ranon'izy ireo efa iray herinandro izao. Tsy misy ny rano sotroina, idiovana, anasana lamba hoy ny mponina. Tsy nisy ny fampandrenesana mialoha amin'ny fahatapana maharitra toy izao hoy ny mponina any an-toerana. Tsy misy anefa ny vahaolana rosony tompony andraikitra manoloana ny toe-draharaka voatery mampatsaka amin'ny dobo-drano metatra maromaro miala ny finenana ny mponina. Arivo riary anefa ny mampaka ny rano iray bidao raha nambaran'izy ireo. Tsy ara-pahasalamana ny rano izay voatery tsakain'izy ireo ka tsy maintsy mividy rano amin'ny tavoahangy ireny ny olona marefo ara-pahasalamana any an-toerana isan'andro. Manoloana ny fahatapana lava ireny mitohy anefa tsy midina na misy fiovana ny sandany vidin-drano avy amin'ny JIRAMA hoy izy ireo. Raha ny ao an-tsameva ao amin'ny fokontany Andraisoro ihany moa dia efa iray volana izao no mbola tsy mandeha ihany koa ny ranon'ny JIRAMA ao amin'izy ireo. Mbola hijanona amin'ny lafiny sosialy hatrany isika tanimbary amin'ny hekitara maromaro no tototry ny tany vokatry ny fandofana amin'ny alina eny amin'ny fokontany Tsaramasay, Ankazomanga sy Andranomahery Andraharo raha fitaraina ny tantsaha eny an-toerana. Misy vary maniry amin'izao amin'ireo tanimbary ireo ary tototra ao ny voly hoy hatrany ireo tantsaha. Misy ampahany amin'ireo tanimbary fa tototra ireo nefa ny ananan'ny tompony taratasy mahatompon'ny tany ara-dalàna hoy izy ireo. Ankoatra ny fahasimban'ny voly vary mana amin'ny tondra-drano hoy iseho eny an-toerana amin'izao vanim-potoana ny orana izao ihany koa ireo mponina fitarainana trandrahany anitra Rahalalasoa. Eto Antananarivo, tsy fantatra izay nanao fanotorana ireo tanimbary efa ho 100 isa ao anatin'ny fokontany Tsaramasay, Ankazomanga sy Andranomahery Andraharo hoy ireo mponina. Amin'ny andro alina mantsy no manao ny fanotorana tany izy ireo. Misy amin'ireo tanimbary voatototra no manan-tompo ary manana taratasy ara-dalàna mahatompo tany araka ny nambaran'ireo mponina. Anisan'ny mampitaraina ny tantsaha eny an-toerana ny fanotofana ny vary izay mbola maniry amin'ireo tanimbary ireo. Le vary ao anatin'ny roa volana na roa volana sy tapany dia miala.
zay ve tsy hoanjy lazaina fa fa fitatenara-tsakafo ny tadiavintsika nefa fary sitrany mba mahavita ankonina vitsivitsy na fianakaviana maromaro a dia tokony a hoitanina aby atao hoe ny ray volana tsy mividy vary ary satria ny kapoka ny vary zao ny ambany indrindra eny an-tsena valinjato ariary faharoa manarakaraka an'izay a tokony apetraka mazava hoe ataiza sy ataiza le faritra hototofana satria mandrindriranaty zany de tomponina mpamboly sy tompontany reto a mahita an'izay fanotoran'izay satria ao anatin'ny alina ao anatin'ny torimaso a no anaovana an'izay ka tsy mampilamina ny tena reraka avy miasa amin'ny asa mandrara atao isan'andro a lasa tsy mahita tory mitaitaindava zany a hotasobaka kambody reny ankoatra ny fahasimbany vary sy ny fatsiantoka ateraka izany manay amin'ny fiakaran'ny rano eny an-toerana noho izao fanotorana tsy ara-dalàna izao indrindra amin'izao anatin'ny vanim-potoan'ny orana izao ihany koa ireo mponina eny amin'ireo faritra iva eto Antananarivo renivohitra. Tokony ampidirina ao anatin'ny ladinika amin'izao fivoriana ara-potoan'ny antenimiera izao ny volavolan-dalàna miady amin'ny fofoana sigara eto Madagasikara nitatry ny fikambanana miady amin'ny fifoana sigara. Efa vita ny taona 1940 ny fandrafetana io volavolan-dalàna io ary efa natolotra ny ambara tonga mpahefana rehetra saingy tsy mbola nandalo fandaniana teny amin'ny anteny miera-pirenena hatramin'izao raha nitatitry ny fikambanana anisa efa miamitombo anefa ny vokadratsy ny fifoana sigara eto Madagasikara efa mahatratra 378 ny olona maty vokatra fifoana sigara raha ny eto an-toerana milaza nefa ny fikambanana fa tsy ahazonina volabe eo amin'ny kitampom-bolam-panjakana na ny hetra entin'ny famokarana sy fivarotana sigara raha mihoatra amin'ny akony ny vokadratsy antony anaovan'izy ireo antso amin'ny antaniana ny volavolan-dalàna miady amin'ny fifoana sigara fanadidiny anitra Lalalarisoa sy Omega raha ny fijoriny. Ankizy voarombe ny folo taona monja dia efa tafiditra amin'ny fahazarana isan'andro mifoka sigara amin'izao. Efa miparitaka hatrany an-tsekoly voeny amin'ny ambaratonga faharoa fototra ihany koa ny foana sigara. Ankoatr'ireo, olona hatrany amin'ny 378 isan-taona no maty vokatry ny aretina azo avy amin'ny setroka sigara eto Madagasikara. Mbola sarotra ny ifehezana ny fiparitahan'ny sigara sy ny fanasaziandreo mifoka amin'ny toerana tsy natao an'izany ary ny fifehezana ny toerana ivarotana sigara mbola tsy nankatoavin'ny antenimiera-pirenena ary tsy mbola nandalo ladinika akory mantsy ny volavolan-dalàna miady amin'ny foana sigara. Efa ny taona 1940 nefa ny vita ny famolavolana izany. Leno ady tamaly tompoko tokony efa ho atompotena satria efa tamin'ny 2019 izinony efa vita efa lazany ny ambaratonga isan-karazany any a dia mba efa tokony tonga ao amin'ny lahadinika mbaoka posy zany ilay izy a ahafahana tena hoe miaro manavitra andreo zanaka malagasy a sy ankonona malagasy a zay tena viktima. Voizina hatrany fa mampidy bola be ho an'ny fanjakana malagasy ny hetra azo avy amin'ny sigara vo maika miteraka fatiantoko aza nefa izany noho ny fihenan'ny fahafahamponina mamokatra sy miasa noho ny aretina teraka ny fiparitahan'ny setroka sigara hoy ny dokotera. Hita fa tasantsika 491 miliard d'ariary zany a vokatry ny fihinanana paraky sigara zany eo zay tenenin'ny monsieur le président zay hoe na ny olona na productivité miena ny ora tsy fiasana miena ny olona mikarakara miena manodidina fotsa zany ankoatran'le tsy resaka tsy fahasalamana zany. Raha ny fahitan'ny fikambanana ny say azy dia anisan'ny mahasarotra ny fandanianan'io volavolan-dalàna io ny fandavan'ny indostria mpamokatra sigara ny andaniana sy ampiarana ny lalana miady amin'ny foana sigara eto Madagasikara hatramin'izao. Manasanao izao ary anaraka ny vaovao tapatapany. Nitrangany isa vorivory tao amin'ny fonjany an-tanimora omaly iala tolakandro nisikadra iray nikasa hitsoaka ka hisaotiny tambony ny fonjany an-tanimora. Nikorotana ny voafonja manoloana ity raharaha ity saingy tsy lasa lavitra ny voafonja dia voasambotra raha ny fampitam-baovao. Nivelona vetivety ihany ny filaminana teny amin'ny fonjana tanimora rehefa azo ny mpandraharaha ny fonja aingana ilay mpitsoaka. Raha ny fantatra trandy efa nitsoaka teny amin'ny komisariata amin'ny fakana ambavany azy noho ny alabotry izay nataony. Izao kosa miampy indray ny vesatra hiampangana azy dia ny fitsoana ny fonja. Andeha ary horantsika indray izao ny voambolana.
Androany dia ny voambolana hoe miangetsana indray ny fankazarana. No hoe miangetsana dia ilazana toetra ny olona miseho sarotiny ka miaingitraingitra, miaitraitra, tsy mandray ravindelo nefa be fanaram-po. Amin'ny fiteny frantsay ny antsika anazy dia hoe capricieux. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Manahirana miaraka manao fitsangatsanganana miaraka aminy fa miangetsana. Any ka ahitany olana avokoa ny toerana tsotsotra mba hivanianana na hisakafoana. Hitantsika ihany koa voambolana ohatra ao anatin'ity fehezanteny ity rehefa amin'ny teny malagasy. Aza omena anaram-bositra zanaky ny mpanjaka izany ny kilonga rehefa tsy tiana hiangetsana. Asao sanatria lasa tsy mandray ravindeny nefa be sitrapo. Na koa hoe miangetsana foana ireny olona te ho jerena sy te hiavaka amin'ny hafa. Rehefa izay ary ny fantatsika dia azontsika malagasy ampiasany amin'ny andavanandro ny mizatra mampiasa ity voambolana hoe miangetsana ity rehefa amin'ny teny malagasy araka ny tokony hampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Oarantsika indray izao ny eora hoe. Bijoteria iravaka mividy volamena. Manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveau TB Orichka Box 3. Antananarivo mbany pharmacie Pergola. Chez INI, nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Anoul Tawanao. Oh, hein. Moteur. Santou. Action. Sare. Sare. Le telefono non ti va? Dato un po' che non riesco. Ma nina, andiamo una cicchiara a voso, come ci vuole lei la fidela sa capo quando andiamo? Mi scende via, ma io rilassi ci riesco di sana, già tu mi sai le scuole. Nina? Rilassi. Cucina una cosa antica, ci riesco di andare. Ci fa la cosa, ma non è la sanfon. Nina? Ci riesco di sana, già lo vanno mai. Scanno. Già, sono cercato, faccio un vaio, io ho fatto un arti. Non c'è niente. Non c'è niente, non c'è niente. Non c'è niente. Rin tokony ataonao an'izany fa tsy olona tsy maninonao eto. Reo ny avaka ampinaniko. Jerevy ny olona manadala anazy dia tsy rarahinao ko tsy mba sapikaro anko zany renao dia ty ana. Sasa mijery azy amitabatabamafy be fa eny zany lasa mijery any fotsiny ianao e. Hoena raha ohatra ka tsy arana ianao. Aza makeny zany oa. Jerevy iza rehefa miantso anany fa nyanao tsy miraraha anay foana. Asara. Sano akory zany ve ianao dia olona mahay miady be. Ina ni inti ni atono ni fatu. Ah, sepatu sepa. Misalnya drama cincat apa kau? Misalnya drama apa? Arti kau air resk ti kau? Ah, kau main apa? Ah, no way, no way. Fatu kau sekot kau tiada mic? Lalang lalang. Kau cikam deh, kau cikam. Ah, ampera kau cikam lam deh. Nario kuah. Makam deh. Sekarang nario tau? Ila. Ny tina no mahasarikaro mba sarotiny amin'ny anao. Coupé. Dans la boîte. Isantatra lantoniny mbola hiaraka aminao anatin'ny songadina ny tena kosa miaraka amin'ny veloma ho an'ny manaraka ny veloma ary tompoko. Ny
taranja jiojitsu indray no singadina hoetiko aminao amin'izao alma izao resto natiny dinga ny famaranana ny fase finale lafoko ireo atleta malagasy sokajy tepana fotsy tepana manga aniatrika ny fiadina izay otopondaka maniratany izay nataotao Abu Dhabi nanomboka ny voalohany volana novambra teo vokatra izay mahavelombolo ohy ny filohan'ny federasion ity taranja ity satria fandraisana anjara voalohany nefa ireny ny vokatra vitany mpikatroka di malagasy etsankilan'izay kosa dia mbola hiakatra ny kianja ireo atleta ao amin'ny sokajy master rampitso izay mbola antenaina fa azo vokatra izany koa ro miary manana sy fetra andriamananjara no mitatitra ny andindin'izay afa-po ny vokatra azo an'ireo atleta malagasy miatrika ny fidiny izay ho tompon-daka manerantany andihan'ny fadimy ambin'ny folo izay atao any Abu Dhabi nanomboka ny voalohany volana novambra teo ny eo anivon'ny federasiona malagasy ny jojojo samy tafiditra tao anatin'ny dingana famaranana na ny fase finale la avokoa ireo atleta teo amin'ny sokajy tepana fotsy tepana manga samba madagasikara no nandray anjara tao anatin'izany fifaninan'ny iraisam-pirenena goavana toy izao izany ary tsy nitsangamena dro ny filohan'ny federasionny iady jojojo manomboka rahampitso kosa no hanomboka iady indray ireo sokajy master mbola misy atleta malagasy enina no hiatrika izany ataoko hoe tsara ny vokatra ho anay satria première participation dia ny résultat moa nanao quart 8ème de 16ème de finale daholy fa be de be moa zany ny hoe lesiko azo avy any amin'ny izy ary ho atsaraina daholy zay fa mbola miandra an'le mbola misy manko ny master mbola manao rapitso de manao koa ny adulte rehetrarehetra donc mbola misy ao amin'ny six combattants eo zany mbola en lice nambarany filohan'ny federasionna trano fa hierin'ny federasion irery sy ireo mpiaramiombo nantoka amin'izy ireo irery nafanana andefireo atleta misa roambin'ny folo hiatrika ny fidinany tompotaka maneratanyireo ka anaovan'izy ireo antsoavo amin'ny tompona araiky mpanjakana ny tokony mba hijerenyreto atleta miaro ny voninahy pirenena malagasy reto dia izay indray atry no mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao isaorana sy ankasitrana fenatrany fanarana ho izany hatrany farany ivelona tompoko